Tantarako Mada. Atolotry ny Viva ho anao anio, tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Fatin'ny kambana. Nosoratan'i Aloky Tevison. Ireo hanome aina ny tantara. Tantarako Mada. Sophie, Rody, Zo, Red ary ny mpanoratra. Nandray feo. Viva Prod. Nanatontosa, Zo Rakotomalala. Afaka fanadinana soamantsara ianao ty anaka, ka raha araka ny hevitrao, mbola hanohy sa hijanona amin'izay? Satriko dia satriko ny mbola hanao fianarana ry Neny fa noho ny fahasahiranantsika dia aleoko amin'izao mijanona mamboly sy hiompy dia manampy anao amin'ny fivelomana. I Dada anie tsy eo intsony ka hoe ho andry ekena antsika e! Honjodintsika mianaka sisa ny miatrika ity fiainana ity. Sady mampalahelo ahy ianao ry Neny raha avelako irery eto aho. Tsy maintsy handeha any an-drenivohitra anie raha hanao fianarana e! Satria aty tsisy sekoly sahaza ny hianarako intsony. Aza ampatsiahivina intsony ny fahalasan'ny dadanao anaka. Zary hiverina indray ny aretim-poko. Zaza manam-pahendrena tokoa raha ianao anaka. Tsapako mihitsy izany fitiavanao ahy izany. Tiako tena tiako ianao ry Neny a! Tsy manana ankoatra anao anie aho e! Tsy zandry, tsy zoky, tsy ray mba nianteherana fa dia ianao irery ihany sisa. He! Tena misaotra re anaka o! Tiako ihany koa ny zanako. Odryy! Ary toa mirosaky ny ranomasonao ry Neny a! Aoka moa izay e! Ka faly loatra ry Tefy a! Tsy mba manana ankoatra anao intsony anie aho e! Ianao irery sisa no hany mampisy ahy eto an-tany. Neny koa! Ndao handeha hamboly tsaramaso eny an-tsaha isika fa efa vitako voatra ao anie ny tany asiana azy e! Zany? Ie! Andao ary e! Andraso aloha handoatra vomanga kely ho hanintsika any an! Raha mba fantatr'i Neny mantsy fa mbola te hanohy fianarana aho fa noho ny alaheloko azy dia tsy maintsy manapa-kevitry ny tsy hanohy intsony aho. Inona moa izay baka raha amin'izao vaninandro izao? Tsy miteny intsony raha izay baka e! Ny afaka maitrise ary ity mbola tsy mahita asa akory. Tsy dia ve iry miondrikondrika iry an-tanimbary ambany iry io? Aleo mihitsy aloha hidinako eny rangahy. Efa elaela mantsy ilay iry no tsy henoy intsony. Tsy fantatra izay tena programme ny fidirany ity efa atomotra nefany. Jereo anie fa tena somokotra sady sondriana ery mihitsy lery manongotra an'ireto ahi-dratsy ireto e. Dia ahoana Ratefy a? Hay ve ialahy ihany e! Manaitra koa le ty. Ka nareo variana be ko! Mazoto miasa ange elah zany e! Aiza ka tsy mba tonga mitsiditsidika tsony. Ka hitan'ialahy amin'izao ko! Mafy letsy ny fiainana dia tsy afaka mankaiza intsony e! Marina aloha izany fa mba asio fialamboly sy fialantsasatra ihany ny vatana e! Aleo aloha sady ampiako elah dia sady miresaka ihany tsika. Tsy olana izany ka, vao mainka ara-tsarako. Tsy sanatria ka hoe tonga namana vao ho mavomavo. Elah lesy tsy ongotana ohatr'izao moa izy ity e! Zao fanaovana azy e! Ie, fa tandremo sao ny ovy indray no ongotan'lah teo. Io adratsy maniry io no alainy. Eny letsy a, calme elah. Fa hono hoa Ratefy a! Aa? Mba ahoana ny fanomanana fidirana amin'ity? Tokony efa mikarakara fisoratana anarana amin'izay anie tsika. Dadanay zao efa tena nanadihady ahy omaly hariva. Za ange lesy ry Tolo ka tsy hanoa intsony e! Maninona tsara hoe lty? Ka zany e, tsy afaka manoa fianarana intsony aho. Satria nahoana ka? Dia izay lesy ny antony tsy hanohizako fianarana intsony aho. Ataoko aiza i Neny? Hitan'ialahy ihany fa tsy manana iza n'iza ankoatra ahy intsony izy. Fa ialahy moa izany mbola vonona ny ho fianarana raha ohatra ka voavaha ireo olona rehetra rehetra teo ireo? Fa inona hoy ialahy no hahavoavahan'izany sakana tsy hanohizako fianarana izany intsony ka? Tsy fidiny ho anà ange ity izany e! Tsapako letsy ny mahazo anareo a! Tena te hanampy be anareo aho. Raha tena mbola vonona ny hianatra marina ialahy dia hifampiresaka amin'i Dada sy Neny aho. Mino aho fa afaka ny hanampy an'ialahy izahay raha ohatra ka miara-bola e! Tsika roalahy koa ity efa nifandray toy ny mpirahalahy fanampatsinay. Izay mahazo an'alahy dia mahazo anà. Mahakasika ny renin'lahy indray dia raha ohatra ka manaiky hipetraka any aminay izy dia teneno fa tsy olana izany e! Sady ao koa anie misy efitrano afaka hipetrahana soamantsara. Ny nahandro moa iny izay masaka eo rangahy tambarana. Ny tiako hatongavana dia nareo tsy mila misahirana intsony ny ara-tsakafo fa mitambatra ny andron'i dada sy neny fotsiny. Zany ve lehy tsy hanahirana be a! Marina e, na dia hoe mpinamana be aza tsika. Tsisy bedy letsy zany a! Aza manahy lahy fa vao resako fotsiny dada sy neny dia manaiky avy hatrany ry zareo. Zarany koa nelah mba miaraka amiko mipetraka any an-drenivohitra e! Hitan'lah ihany fa zay koa tsy manan-kavana eny. Zany hoe hiara-mipetraka tsika roalahy rehefa tonga eny e? Mazava ho azy lesy a! Resaho ary moa dada sy nenin'lah dia hita eo ny taona e! Rehefa milamina ny amin'izay vao mampita amin'ny reniko aho. Zay izany. Matokisa elah. Dia tena misaotra an'lah aloha e! Fisaorana lesy a! Fa avadiko ireo ny resaka e! Hoe ahoana? Fa inona marina no nampisaraka anareo sy Zina iny? Toa nianjinanjina be kala rehefa mba natsafaiko omaly. Tantarako omaly. Tsy mety aminy intsony hono letsy za. Tsy mahavoavidy zavatra ho azy hono. Dia naleo nisaraka tamiko ka nasolony bandy hafa. Mba sipa mora vadika koa ka neny le tiako. Atao ahoana fa zay le hoe tsy anjara e. Mahereza elah e. Dia izay ilay izy ry Neny a! Noho ny fiangavian'i Dada sy Nenin'i Tolo dia mbola hanohy fianarana any an-drenivohitra aho. Moa sady hanampy an'i Tolo. Ianao hono mipetraka eny amin'zareo raha matahotra. Mandra-paha, zareo avokoa no hiantoka amin'ny fianarana anie e! Mety amin'iny izany e! Ary toa tsy miteny hoa Neny e! Raha izany moa no hitanao fa mety anaka, ataoko ahoana? Mitsodrano anao aho no fianarana. Hum. Dia tena amin'ny fony madio tokoa ve no anaovany an'izao fanampiana izao amintsika e? Sao sanatria ka misy ambadika izao. Hum, aza manahy Neny e! Tsisy ambadika izany raha io. Olon-tsotra anie dadan'i Tolo iny e! Tsotra toa azy koa Tolo zanany. Izay roalahy nefa nitondra toy ny mpirahalahy mihitsy e! Hay moa! Dia atao ahoana izany ity tranontsika ity raha tsoka hiala ato aho e? Tsy dia anao foana ilay trano isan'andro ry Neny a! Tsisy hangalatra anie ato e! Inona moa no mba hangalarin'ny mpangalatra ato? Hum! Fa rahoviana moa no mieritreritra andeha ho any an-drenivohitra nareo sy Tolo? Amin'ny zoma izao izahay no hiainga. Mbola hitady trano hofaina koa mantsy rehefa tonga eny. Dia raha mbola tsy mahita trano dia ahoana ka? Aiza no hivantana? Aiza no hatory ihany koa? Hum, dia tsy maintsy manofa chambre any amin'ny hotely ireny ry Neny a! Aza manahy Neny fa tsy ho very any izany intsony raha izay roalahy ka! Eny ary ko! Matoky ny fahendrenareo aho. Tandremo sao tonga ny rendrarendra eny amin'ny fiainana eny an-drenivohitra eny a! Tsy mahavoa anay raha izay rendrarendra ny fiainana an-drenivohitra izany. Matokisa aho Neny. Andao ary hatory amin'izay e! Efa tena te hatory mihitsy aho izany. Soavamandry Neny ah! Soavamandry koa anaka ô! Hitako toa nalahelo be marina Neny raha nilazako fa handeha any an-drenivohitra aho fa tsy hijanona eto aminy intsony. Atao ahoana tokoa moa fa tsy maintsy handeha hisintaka hitady izay mahasoa ahy. Isaorako an'Andriamanitra ary mba nataony fitaovana hanampy anay ry Tolo. Dia ahoana hozy Nenilà? Tsy nalahelo be ve aloha izy tamin'ny lahatapa-kevitra ny hiakatra aty an-drenivohitra e? Tena tsapako nalahelo be letsy izy an! Ny ranomaso sisa tsy latsaka. Hay, toa hitako ery letsy. Na mamanay koa ry lesy tena nalahelo be tamin'ny fandaozako azy ireo. Atao ahoana fa tsy maintsy e! Lavitra loatra ny toerana misy antsika koa anie ny toerana anohizana fianarana. Aiza letsy ko mandeha tongotra tapak'andro izay vao mahita fiara. Rehefa mahita fiara indray, mbola mandalo kilometatra maromaro vao tonga. Aa, any ho any amin'ny tena amin'ny 2 maraina izany tsika vao migadona any an-drenivohitra. Ie, dia miandry andro somary hazavazava tsara tsika vao mitady trano hofa indray. Toa hoe misy toerana ahitana peta-drindrina ahitana trano hofa ireny. Io no mila tadiavintsika. Zany an! Eny letsy a! Ary mety tsy ho sarotra ihany ny fitadiavana trano raha izany. Misafidy fotsiny dia raikitra ny tena fijerena azy e! Izay hitantsika eo aloha lesy ipetrahana dia raha tsy mety dia mitady hafa indray rehefa avy eo e! Mitady miandalana eo ihany. Ok, mety tsara izany. Ohatran'ny mitsaika kely eto koa za, misy rano mikoriana ity. Tena tsemoka be aho zany ko. Tsy maninona letsy e! Sady aleo miala sasatra kely tokoa aloha fa tena midanika be izany masoandro izany a! Aleo mba rehefa malomaloka indray miainga. Any izay Tefy. Raha ny tokony ho izy dia efa mahazo fiara izy roalahy izay ka hihazo an'i Fianarantsoa renivohitra. Toa malahelo azy be sahady aho izany. Tsy maintsy mandao ity reniny izay mikatsaka ny ho aviny mba hamiratra. Lasa toy ny tia tena be aho raha misakana azy tsy hanohy fianarana. E! Dia hiara-hipetraka amin'i Ingahy mivady ray aman-drenin'i Tolo moa aho izany e? Mba mety ve izany e? Sao ary ka hanahirana azy ireo indray ny fisiako. Maninona moa raha ato ihany aho no mipetraka e? Tsy mety amiko izany hiala ato izany ka! Efa tato no nitondran'ny vadiko ahy fony mbola tonga taty amin'ity tanàna ity voalohany ary tato ihany koa no namelany ahy ka aleo ihany aho ato e! Hiteny amin'i Ratovo mivady mahakasika izany fanapahan-kevitra izany aho. Tsy hisakana ny fanampiana tiany hatao ahy nefa izany. Horaisiko soamatsara. Aleo izao ihany dia ho any amin'izy mivady ireo aho. Toa efa ho tonga izany fiara izany raha tsy diso aho. I Tefy nefa ity mbola matory be foana. Aleo rangahy tairina leroy a! Oh Ratify a! Tify a! Ahoana letsy e? Aiza izany? Efa akaiky ho tonga. Jereo lalina eo ivelany ao amin'ireo jiro mazava be dia be ireo. Marina tokoa izany. Za letsy tena resin-tory be fa tena reraka a. Tena hitako mihitsy ny torimason'lah be teo. Za indray aloha dia tena tsy nahita torimaso firy. Taitaitra foana aho. Izany ary efa miditry ny stationnement ilay fiara an! Sa tsy izany? Ie, tonga tsika bainina. Lalako ihany a! Mbola amin'ny 2 ora latsaka anefa izao. Dia ahoana izany ny atao e? Miandry ato anaty fiara aloha manam-pahazava ny andro e! Tsy maninona izany ka, aleo andrasana hazava tsara vao mandeha. Izay ary fa mijanona ny fiara. Fa ahoana ity ohatran'ny tsisy mihetsika ny voyageurs rehetra? Angamba mety hiandry mazava toa antsika koa? Hum, aleo aho izany mbola tena haka torimaso kely ihany raha izany ko. Mbola tao anaty torimaso lalina ange ny tarila teo iny e! Eny ary ko, mba tsy lela loatra ka mbola mahita torimaso e! Za angamba ohatran'ny tsy hahita torimaso izany intsony fa efa tena Mamirifiry koa ny antsika izany. Dia aiza amin'ireto lesy no metimety amintsika? Toa lafo be daholo anie izy izany e! Tsisy natokana ho antsika angamba raha izao fijery azy izao. Aiza letsy ka tsisy latsaky ny 100 ariary ny hofan'ny trano ireto. Dia ahoana izany ny atao raha izany ka? Isika anefa mila trano androany dia androany. Tena tsy haiko aloha e! Ary tsy mety ve raha mandeha manontanintany any ho any? Handeha hitety tokantranon'olona mihitsy ve? Reto entantsika ireto nefa izao ny blem. Sa ho bataina amin'izay ilaintsika any? Ahoana ry tovolahy? Tatrano angaha nareo izany sa? Izay ve izany resahanao izany radada? Ie, ianareo lahy ka! Mitady trano ahofa ve hoa sa ahoana e? Ie, mitady izahay. Mahita angaha ianao radada? Dra izy mahita tokoa ary tena hitako hoe mety aminareo a! Somary misitaka kely ilay izy loha, any Ambatomena any ilay izy. Eo amin'ny efitra telo eo. Zany a! Dia ahoana izany ity Ratefy a? Mety amintsika ve izany trano izany? Ndao aloha jerena dia hita eo raha poince. Fa mety ohatrinona kay ilay izy Radada a? Ah, andao aloha hijery azy ry se a! Ndao ary e! Aleo ampitondraina kalesa foana ireto entantsika ireto. Andao. Somary lavitra miala eto koa raha izany Ambatomena izany raha azoko tsara. Ah, fa iza aloha ny anaranareo mirahalahy e? Ny ahy izao Rabeza. Afaka antsoina hoe Dadabeza ihany koa tsy maninona. Faly mahalala anao Dadabeza a! Ny ahy Tolo. Izato namako izato kosa no Tefy. Hay, Tolo, Tefy. Ah, dia faly mahalala anareo izany ko. Ary ary andao amin'izay hoe handeha raha sao dia taraiky e! Ratsy kely aloha hiteny amin'ny bandy mpandrisika kalesa io ary aho. Hay, hay ve? Entanareo lahy ireto? Ie. Ie, dia ito ilay trano ilay izy mirahalahy a. Aleo mihitsy no sokafana misy izany varavarana izany. Mangingina kely mihitsy aty izany Radada a. Fa aza ambara hoe tsara ihany aloha e. Trano tsisy rihana amin'ny fify tamboho tsy dia avo. Misy zaridaina eto an-tokotany. Efa tsisy mpikarakara angamba izy izany. Dia ery misy paiso sy voasary maniry ny manodidina azy. Ary variana be anie izany naman'se izany e! Aa! Variana mandinika manodidina fotsiny angamba lery io. Humm! Ie! Hitako hoe mety tsara amiko vao hita ety ivelany fa ny ao anatiny tsy hay hoe ahoana. Ah, efa misokatra anie varavarana e, andao amizay raha hiditra nareo. Izaho izany ny ato anatiny ary malalaka tsara. Fa ohatrinona hono ny hofan'ity ry dadabe za? Ary mbola misy fanaka anie izany anjoro izany e! Fa an'iza ireo? Ah, ny tena marina ry Zola dia efa ela be no tsy nisy nipetraka intsony ity trano ity. Entan'ilay tompon-trano tato amin'izany ireny anjoron-trano ireny e! Afaka ampiasainareo ihany koa raha mety aminareo. Fa iza no tena tompon'ity trano ity radada a? Eh, mpivady avy any Mananjary izay no tompon'ity trano ity e! Nody any an-tanindrazany any zareo ka dia napetrany tamiko ity trano ity e! Izaho rahateo koa moa izany anisan'ny tokisany teto amin'ny manodidina ko! Tsy azoko ambara misy roalahy kosa aloha raha ny marina rehetra sao tsy ho tamana ato izy ireo ko! Hay ve e! Dia ahoana ny hofany fa maika petsa entina izahay raha ohatra ka raikitra e! Fa mety aminareo tsara aloha ato e! Mety aloha e! Tsy dia lavitra toeram-pianarana raha ny ety. Ary complet ve ny WC, rano, douche, sy ny sisa? Ah, misy vovo fakana rano ao ambadika any atsimo ao e! Ny WC io io ambadika avaratra io. Bon, izany hoe complet tsara anie izany e! Tsara be izany fa ny hofany mbola tsy voaresaka foana. Zao ry Zola a! Tsy hofaina izany ity trano ity, mipetra-potsiny nareo roalahy ato raha tena mazoto. Aa! Tena marina ve izany? Zany hoa e! Tsy manofa zany nareo roalahy. Eo amin'ny jiro ihany angamba no ho aloanareo isam-bolana. Fa maninona raha ianao no nipetraka tato dadabe za? Dia tsy olona aminay tompon-trano ve nefany izany tsisy hofany izany? Izahay izay olon-tsy havany akory. Ka tsy zany eo fa ny vadiko anie tsy nanaiky nifindra taty e! Efa za no nitokisan'ilay tompony ka aza manahy tsony nareo roalahy e! Mitovy amin'ny tompony ihany anie le miresaka aminareo zao e! Hay ve! Te tena misaotra anao radada a! Efa manahy mafy mantsy zahay lahy reto fa tsy hahita trano. Tena misaotra e! Tena marina izany. Misaotra anao dadabe za, irak'Andriamanitra hanampy anao angamba ianao. Ah tsy misy isaorana izao mirahalahy a! Ianareo izao no tokony hisaorako nanaiky hipetraka aty. Ah tonga dia afaka mampiditra ny entana amin'izay anie nareo e! Hum! Milamina tsara kosa tsika mitsam ao anatin'ity efitra malalaka dia malalaka ity a! Samy mitazona hevitra iray, ny iray kosa ataontsika lakozia. Ee. Hum. Zay fa somary mbola andeha kely angamba a, dia manaova izay mety e. Miezaka handalondalo eny ihany rehefa misy ny fotoana. Eny ary e, dia mbola mamerina fisaorana hatrany dadabe za, mandra-peo indray e. Veloma ianao, veloma ianao e. Tena ohatran'ny mba mahalasa saina ihany ilay tsy ity trano ity izany a. Aiza lesy ko. Apetra-potsiny eto hono tsika nefa tsy hanisy hovany akory. Na izaho koa lty somary gaga kely ihany aho. Fa isaorana azy aloha e! Iza no mahafantatra sao mba irak'Andriamanitra hanampy antsika tokoa izy. Amin'izay mba afaka anaovana zavatra ny vola tokony handoavana hofantrano. Marina letsy izany a! Fa aleo amin'izay letsy vitaina hoe ny fampirimana an'ity trano ity fa maika mba hiala sasatra kely koa rehefa avy eo fa reraky ny dia. Ndao ary e! Aleo atao haingana tokoa. Soa ihany fa tonga dia nividy fanaka sasany mbola tsy ampy isika tamin'ny vao tonga iny. Marina izany. Tara aloha ity latabatra sy armoire ity no ampidirana mialoha. Ao a, miara-mibata antsika mitsam a. Ialahy aloha fa aleo aho eto. Ao a. Isa, roa, telo, ao. Eto mipetraka. Tazomiko amin'ny sisiny kely a. Ie, eo sisiny eo, sisiny eo. Eo, vita. Ampiditra ny latabatra indray izany. Ity aloha izany mba tsy dia mavesatra firy e. Aleo ity angamba atao amin'ny efitra atsimo ao. Sady amin'izay mba misy ampirimantsika kahie eo amboniny. Tairo bataina e! Moramora ihany fa somary tery ity varavarana ity a. Ie. Ao, tandrify ve? Ie, eo angamba ny place-ny letsy e. Satria eto no asiana ny fandriana. Ie, mety tsara tokoa izay. Fa inona marina ireto entana mifonofono eto an-joro eto ireto lty? Eo angamba ity ilay entana nolazan'i Dadabeza fa mbola an'ilay olona tompon-trano tato a. Andraso lesy hoe mba asiana maso. Viva! Valizy iray lehibe ity. Dia misy vilany sy lovia maromaro. Misy poketram-behivavy ihany koa ito. Oadray! Ary toa misy boky kely iray nilatsaka iny. Tairo aloha ity mba jerena ilay boky e! Ohatran'ny diary izany ity a! Ary tena feno vovoka be ity izany a! Aleo fafana tsara mihitsy mba ahitana ny soratra ato. Diary Volasoa, izany no eto amin'ny fonony eto. Tsiambaratelon'ny tompony nge ny eo ka ho vakin'lah! Mba mahalalà letsy fomba a! Oay le ty e! Nisy sary latsa koa tao anatin'iny. Aleo raisina dia jerena hoe. Ooh! Sipa kely manja be le ty a! Jereo lah nge! Ary tena manja be tokoa izy izany a! Aleo mba jereko tsara. Malama volo izato fandaingana kely eo amin'ny tarehiny. Ny fitsikiny mambabo fo. Babo a! Ha! Aleo aloha ataoko câlin mihitsy ka! Fa nga tara amizady le ty a! Ary toa finy laly ty le sary a! Mahampiomehy koa letsy ialahy ty ry Toloka a! Ka tiako letsy izy a! Kôzy e! Mba aiza lesy ny tompon'ity sary ty e? Fa tsy zanak'ilay tompon-trano tato ve io e? Misy soratra io ambadika io, vakio nge hoe. Eny marina. Rasoa e! Anjatiana Volasoa 2002. Izany hoe Volasoa ilay tompon'ny diary ihany izany io zazavavy io? Mazava ho azy izany. Ary ampirimo amin'izay letsy ity fa manjary taraiky tsika nefa mbola betsaka ny raharaha miandry a! Aleo mihitsy aloha ampirimiko ato ity sary ity dia ny diary kosa averiko amin'ny toerana nisy azy. Zay. Aleo amin'izay aloha andeha hipetra entana. Andao amin'izay letsy fa taraiky be nge! Efa inona letsy a? Miraikitra ato an-dohako foana ny endrik'ilay zazavavy marina mafy. Rahoviana re no hihaona aminao aho e? Tsy mety mahita torimaso foana aho izany ka! Fa ahoana ary? Ity vao midaboka dia rendrika. Toa lasalasa any amin'ny sarin'ny tovovavy iny foana ny saiko. Tena adala mihitsy aho ity. Olona tsy fantatro hoe iza akory no mahalasa fisainana toy izao. Tena tiako rangahy izy a! Izay no azoko ambara. Aleo mihitsy aloha rehetra nijery dia nijery ny sariny. Aiza moa nasiako azy teo? Hay moa efa nataoko ato ambany ondana ato. Hay ity eto. I Volasoa no anarany. Aiza re ianao ry Volasoako? Te hahita anao mafy aho izany an! Ary ny sofiko ve no manenina? Toa ohatran'ny maheno feom-behivavy mihirahira ny ahy izany e! Toa ohatran'ny hoe any ambadika atsimo-trano any izany no fandrenesako azy. Fa amin'ny firy izao? Toa efa amin'ny 12 latsaka. Iza koa no olona hivoaka amin'izao ora izao? Sa toerana mangingina anie ity misy anay ity e? Njany mbola manako izany foana ny feo mangany. Ahoana re no ataoko e? Ho jereko sa avela amin'izao? Sa ho sanatria ka mpamosavy kosa ary? Aoka ihany ka! Aleo miverina matory. Aleo penina ny jiro dia. Miverina mitady torimaso rangahy. Ary mba matory maraina koa anie lery izany e! Aleo rangahy tairina mihitsy e! O letia e! Dolo a! Fa misy inona e? Mifohaza amin'izay fa mbola handeha any Andrainjato nge tsika e! Efa firy leky izao? Efa amin'ny 8 ora maraina izao. Za aza efa nahavonona ny sakafo marainantsika ko. Kozy ve? Tena henjana be izany torimasoko izany a! Tsy omeko tsiny ialahy fa tena reraka anie tsika omaly iny e! Rariny raha hatory maraina. Haingana f'efa vonito ny sakafo maraina. Ok ry Tsibainina, aleo aloha ary hifoha dia hisasa rem dia reveo mikaly tsika. Raha mba fantatr'i Tefy moa ny antony mampatory maraina toy izao, aiza ka efa tamin'ny iray maraina vao nahita torimaso. Nandre feom-behivavy nihirahira tao ambadiky ny trano tao aho fa tsy sahiko nojerena akory. Andao amin'izay lty handeha fa taraiky be ah! Efa amin'ny 9 sahady nge ny andro e! Andao ary e! Tsy haiko hoe fa tafahomana tsara dia tsy manino izany. Ary aleo hidiana avokoa ny varavarankely na izany. Iza no mahita sao masiaka mpamaky trano aty? Hidio tsara koa ny varavarana a! Zay fa vita e! Lasa amin'izay tsika. Fa ahoana ho'a ity? Ialahy koa ve mba nandre ny zavatra henoko alina? Inona no zavatra henon'ny alahalina ka? Nandre sipa nirohirohy tao ambadika atsimon'ny trano tao letsy aho. Tokony teo 12 ora alina latsaka teo. Marina ve izany? Sao mba manonofy ary ialahy? Tena tsy nofy ka! Nifoha mihitsy ingahy tamin'izany fa tsy sahy nijery e! Izany ve? Mahagaga ko. Nefa ange ka toerana mangingina ny aty amintsika e! Tsisy hoe trano manodidina azy akory. Ka izay koa anie no mahatonga ahy gagagaga io. Fa feo ohatry ny ahoana anefa sao mba mpamosavy mihirahira ny henon'lah? Za aloha tsy sûr fa tsy mpamosavy e! Ny mpamosavy ange hono ity rehefa mandalo na manakaiky ny trano dia tsy mahetsika ny olona ohatranao e! Za nefa tena afaka mbola mihetsika tsara. Ka ahoana no tsy sahy mijery tany an-tokotany ialahy ka? Ka ohatran'ny matahotra ihany ako, iza no mahita izay ao? Mifohaza ity ary raha mbola mandre ialahy raha alina dia jerentsika. Eny ary e! Aleo fa tena ho fohaziko ialahy fa andraso kely aloha hividy crédit etsy amin'ny magasin eto aho. Mila miantso an'i Dada sy Neny mantsy. Marina tokoa letsy izany. Sady mba hifandray amin'ilay reniko aho sao mitaintaina be tsy mandre ahy akory izy. Tena lavidavitra ny toeram-pianarana ihany letsy aty. Zaho ve isika vao tonga? Fa maninona no tsy sokafan'lah ny vavahady? Toa variana mitazana eo fotsiny elah! Fa misy inona e? Ka jereo an'lah ange fa misokatra ny varavarankely andrefana io e! Fa angaha moa tsy nidina elah tsara io talohan'ny nialantsika iny e? Sa afaka ny rivotra ve? Oadray re ty! Toa nisy tovovavy lava volo be niserana teo am-baravarankely teo! Hitan'lah ve iny Ratefy a? Hitako tsara iny e! Iny mandalo iny indray. Ary toa vehivavy miakanjo fotsy lava be. Fa iza no tafiditra ao an-trano e? Andao leity hiditra any an-trano dia hita ao ny tena marina. Ohatran'ny mahatahotra ity a! Ohatran'ny tsy ho sahy hitsofoka any a! Io no taoran'ilahy e! Io, io. Io indray anie tsika io fa mijery maka aty indrindra. Toa vavy tsy vaovao ao masoko intsony izy izany. Iza ka? I, i, tena i Volasoa letsy io a! I Volasoa e! Tonga vahiny izany tsika. Olty e! Toa ohatran'ny mbola amidy anie izany trano izany e! Dia taiza no nidirany tao an-trano ka? Toa mbola mihidy be tokoa ny trano. Fa ahoana ary? Sokafy ny fanalahidy ary aloha dia ho hita eo izay ao anatiny ao e! Aiza moa no asiako ny lakile tao? Hay apaoziko ity ka! Aleo sokafana ny trano. Izay efa nisokatra dia andao amin'izay hiditra e! Dobodoboka be izay tsy iza ny foko izany. Iza re ny ato an-trano ato e? Dia Volasoa tokoa ve? Ary aiza letsy izay olona ato fa toa vita anie ny trano e! Tsisy tovovavy akory ato. Alao mihitsy aloha jerena daholo ny efitra rehetra sao dia mba any a! Sa manao fangalam-pery ve? Aleo aloha jereko hatraty ambany fandriana. Tena ohatran'ny tsisy n'inon'inona ato le aza. Hum, voajeriko hatraty an-dakozia fa tsisy n'inon'inona koa any a! Dia nankaiza tampoka teo ary? Ah! Fa ahoana? Tsy haiko letsy e! Aza mbola matory mihitsy aloha ialahy fa aleo hiandry ilay zavatra mety hitranga anio alina. Miandry ilay tovovavy mihirahira ve? Eny letsy a! Hamantatra ny mistery fonosin'ny trano misy antsika ity. Dia inona no andrasana an'izany? Mbola amin'ny 8 ora alina ange ity izao e! Andao ity hijery film amin'ity phone-ko ity a! Nampidiriko film vaovao mantsy izy ito. Eny indray ary fa tsy maninona. Ndraso alaiko kely ilay mangahazo nandrahoina tao dia iarahana mihinana eto. Mandehana ary e! Mistery marina ity trano misy anay itsy tolo ity ka! Mba marina aloha, aiza ka nahita tovovavy mivezivezy tato an-trano izahay dia rehefa nojerena tato an-trano anefa dia tsy hita popoka fa nanjavona tao anatin'ny iray pimaso monja. Andriamanitra ô! Ary toa misy tovovavy mitsangana ao an-dakozia ao, miondrikondrika ohatran'ny hoe manasa lovia. Sa manao inona? Miambohaka tsy tazako ny endriny. Ny volo lava mitsiraviravy ety an-damosiny. Izato akanjo anaovany lava manarona ny tongony. Iza re io e? Fa mandrorova io ny masoko e! Aleo rangahy kosehiko tsara ny masoko a! Toa tsy mampino ka! Fa inona ity no mahavariana an'lah ty a? Toa ela be. Kay! Ialahy koa letsy manaitra a! Fa ahoana e? Teo letsy izy a! Nijoro teo aloha teo. Iza no teo? Iza fa tsy azoko mihitsy? Ilay tovovavy lava volo letsy e! Tena hitako teo mihitsy. Teo ve Volasoa? Tsy fantatro fa niamboho aiza izy dia tsy hitako ny endriny. Dia nankaiza tampoka indray anefa? Ka raha izaho no tairin'lah tao dia tsy hitako tampoka izy. Asao mba aty ihany ary izy fa manao fangala-pery amintsika. Ha! Ary njay indray ilay tovovavy mihirahira. Inona raha ve izany? Henoko tsara. Ary manga feo marina an! Fa avy aiza ilay feo e? Ohatry ny ato ambadika atsimo an! Andao e jerena a! Ndao ary! Aiza aty an-tokotany letsy izany olona mihirahira izany a? Io ity a! Aiza e? Io, io miondrikondrika manoloana ny voly fantsakana io e! Io andrefana kely io, mipetraka ambonin'ny vatomandry io. Tsy hitan'i lahy ve io e? Ah, hitako tsara. Ndao rangahy natonina. Ndao ary. Sanatria dia ho i Volasoa tokoa ve io tovovavy io? Nahoana no manao an'izao izy? Efa eo akaiky eo izy. Dia ahoana ny atao? Dia anontaniana mihitsy izy an! Aleo hanaovako azy. Manao inona ry tovovavy? Nitsahatra tamin'ny hirany nataony izy dia toa mivokivoko mitomany. Nahoana ianao ramatoa kely a? Manao inona eto ianao? Toa tsy namaly anay foana izy fa mifokofoko mitomany. I Volasoa ve ianao azafady indrindra? Mbola tsy mamaly ihany. Afaka mba mamaly anay ve ianao azafady? Mitraka tao izy dia mibanjina anay. Toy Volasoa tokoa. Fa taiza no nahalalanao ahy? Ka, ka, ka hitako tamin'ilay sarinao. Humm, hay moa! Fa nataonao inona moa ny sariko? Ka, ka, ka tsy izany fa mba sendra hitako e! Fa manao inona eto ianao ry Volasoa? Maka rivotra kely eto aho. Maka rivotra amin'ity andro alina ve? Tsy matahotra ve ianao? Toa tsy namaly indray izy fa nitanondrika fotsiny. Aza ampisehoana fanontaniana mihitsy izy aloha fa sao dia tsy mety aminy. Ka misy zavatra tsy mazavazava letsiko. Nahoana izy no nanjavona tsy hita tao an-trano? Toa nisy rivotra mafy nifofo tampoka teo. Nijambena koa ny masoko. Andriamanitro o, inona ary ity? Fa ahoana koa izany rivotra be izany e? Izay, izay dia nitsahatra. Oadry e! Ary nankaiza tampoka teo ilay tovovavy teo? Tena tsy hita tampoka le. Izao vao mitombina letsy ny eritreritro a! Hoe ahoana ka? Avelo iny! Tsy olombelona toa antsika intsony. Amin'elah zany dia efa maty i Volasoa? Tsia letsy a! Tsy mbola maty zany izy. Tena tsy mino ahy ialahy. Ireny zava-nisy teo ireny letsy dia efa efa porofo mivaingana fa matotoa i Volasoa mahataitaitra an'lah a! Matotoa e! Dia ahoana lty ny atao a? Fa angaha raha tsy tamana sahady? Vao omaly ange lty tsika no tonga e! Tsy tamana ato letsy aho raha korontana toy izao sahady no hisy ato a! Mandra-pahoviana anefa? Fa inona no atahoran'lah an'i Volasoa e? Za aloha tsy dia matahotra azy a! Isika ary tsy nanao ratsy azy akory. Fa mieritreritra moa lahy fa tsy mahatotoa ny zazavavy iny e! Tsy mitovy tontolo amintsika intsony nge izy ka nahoana moa no tsy atahorana? Mbola tsy hain'lah akory izay tena marina ko! Na mahatotoa tokoa izy na inona! Aza makitsaratsara azy aloha e! Ka ireny zava-nitranga niarahantsika nahita sy niaraha-nahalala ireny dia ampy ilazako amin'lah fa mahatotoa iny zazavavy iny. Humm! Tsy hifanditra an'lah amin'izany letsy ara Tefy a! Aleo miverina matory ka! Aleo ny ampitso no hitsara azy! Oay! Sady efa amin'ny 11 ora alina koa kay izao. Ndao ary hatory e! Raha vao matory Toly dia afindrako toerana io entana sisa eo anjoro eo. Eo koa rangahy no mety mampanangatra an'i Volasoa ka misehoseho ato an-trano. Lasa lesy aho fa soava mandry elah a! Okay letsy e! Rahampitso maraina indray izany. Mody atoroko ahy dia mifoha avy eo. Volasoa, dia sanatria ka efa maty tokoa ve ianao? Raha izany tokoa aloha dia inona no mety nahafaty anao? Tsy mino ny saiko ka! Tovovavy manja be taona hono. Humm! Aleo rangahy maka torimaso amin'izay a! Aleo mifoha amin'izay. Mino aho fa efa any amin'ny lanitra faha-11 izay Radoko. Mitsangana moramora dia mijaijaika sao hanaitra azy. Tsy maintsy afindrako toerana io zavatra io. Ty eto izy. Ampidiriko anatin'ity gony ity. Hum, vita. Aleo bataina amin'izay. Eny moramora ihany aho sao manaitra an'i Tola e. Tsaitsaika mivoaka. Sokafana moramora ihany koa ny varavarana. Ary tena mifofona izany rivotra aty an-tokotany izany e. Dia aiza no hametrahako azy ity? Aiza re e? Aleo rangahy ry varatra ry a! Akaikin'ny voasary maniry io no apetraka ity. Tonga aho. Aleo apetraka eto amin'izay. Izay. Dia aleo amin'izay mandeha miverina miditra any an-trano e. Ary aleo asiana hazakazaka kely mihitsy ka. Sokafana mora hatrany ny varavarana sao manaitra an'ilay bandy iny. Mbola nijanona mihesina be izany foana ary leriko. Aleo mamonjy ny fandrianako aho. Andriamanitra ô! Toa misy olona matory anie eo ambony fandrianako izany e! Tovovavy miakanjo fotsy lava be. Ary toa mihosin-drà be ny kibony. Andriamanitra ô! Vonjy! Vonjeo e! Vonjeo e! Fa misy inona ry ty a? Manaitra koa izy ialahy ka. Misy tovovavy mihosin-dramatoa letsy eo am-pandrianako ao a. Angaha? Andraso aloha jerena. Tsy ho any lty aho fa matahotra a. Tsy le bandy te ory andraso aloha jereko e. Hahahaha! Fa aiza koa izay tovovavy mihosin-dramatoa eo ambony fandriana eo e? Aza mitapitapy letsy a! Jereo lahy fa lamba fotsiny io eo io. Tsy le bandy koa lesy. Ka tena hitako teo mihitsy nge letsy izy e! Fa nanonofy ve aho teo e? Toa fandriana tokoa sisa. Dia io fa miverina eo an-joro io koa ilay zavatra nateriko tany an-tokotany vao any koa. Toa tsy mampino. Inona marina ny mistery fonosin'ity trano fonenana ity e? Tssy, very natory letsy avy ialahy, ohatran'ny mirediredy nanonofy be angambany ialahy teo. Za aloha tsy hiverina hatory irery eo intsony e, mba marina moa. Mandehana ry lahy hatory ao amin'ny chambre-ko ao fa aleo ihany hifindra eto. Aleo letsy mitambatra ao a! Tena tsy mahatoky an'irery intsony aho. Epa ty koa letsy, hay ve ka tahotra ohatr'izany elah ty e! Haha! Tena tsy nampoiziko, noheveriko fa mba bandy sahasaha. Aoka kosa letsy e! Nanonofy ratsy an'ilay zanako any an-drenivohitra any aho marina. Nofiko fa nenjehin'izany biby masiaka be izany izy ka azony dia notaritiny tamin'ny vavany. Dredredredredredredredredre. Inona re no nahazo ny zanako any an-drenivohitra any e? Mbola tsy nanonofy ratsy be toy izany mihitsy aho hatramin'izay niainako. Andeha any amin'ny dadan'i Tojo angamba aho dia hiresaka aminy sao mba hahazo antso am-pinday an'ilay zanako. Mahalahelo mafy azy aho izany. Rahoviana vao ho tafody aty indray izy ireo e? Izao ihany aho dia andeha ho any amin'ny dadan'i Tojo. Iza koa ary izany miantso vao maraina izany? Za ty ohatran'ny tena mbola te hatory mafy. Hay i dada ty miantso ty. Aleo raisina aloha. Allô dada? Salama tsara daholo zahay aty ary nareo any manao akory? Tsara izany. Io lery ka. Andraso fa omeko azy. Ora Tefy a! Hiresaka amin'lah hono Ranoro. Hoento aty ary hoe. Allô Neny! Allô! Salama tsara ianao any? Salama tsara be ary Neny. Tsara izany, fa mba te hahafantatra aho hoe nanao ahoana ny dianareo? Efa nahita trano milamina tsara? Ie, vao tonga dia nahita trano izay. Aiza izao Neny io? Tsara izany anaka ô! Ato amin'i dadan'i Tolo aho io. Efa nifindra any izany Neny sa? Aa, mbola tsy nifindra ka! Mbola any an-trano aho. Hay ve! Karakarao tsara ny fambolentsika ry Neny a! Aza matahotra ianao e! Dia ataovy tsara koa ny fianarana a! Aza manahy izay mahazo ahy aty. Eny ry Neny a! Zay ary e! Mazotoa ianareo roalahy! Veloma! Mandra-peo indray an! Ok, velomy Neny! Ty findain'lah e! Mbola tena te hatory mafy koa aho io. Hum, kay le ty efa resy tory tampoka teto sahady. Aleoko haka torimaso aza. Mbola amin'ny 7 izao. Na amin'ny 10 moa izay mifoha, inona ny olana? Inona koa ary nanaitra ahy teo? Ohatran'ny hoe nandre zavatra tao an'efitra ambadika aho teo. Oay! Tena misy famindran'olona marina ao ambadika ao izany. Izany mbola mivezivezy izany foana. Iza re izany e? Andriamanitra o! Toa iny niserana teo iny am-baravara teo iny? Iny indray fa niverina. Toa tovovavy miakanjo fotsy lava be. Injany sady mihirahira izany indray izy. Ny feony aloha dia manga tokoa e. Inona marina ny mistery fonosin'ity efitra misy anay ity e? Inona no nahazo an'ity hoe Volasoa? Fanontaniana mila valiny avokoa izany. Raha mitohy aloha izao dia tena tsy ho tamana amin'ity trano ity namay tranon'i dadabe izy ity aho e. Aleo mitady trano hafa ka. Ilay rangahy iny moa tsy mba nandalo mihitsy mba hanontaniana ny tena marina. Nanatitra anay iny fotsiny izy dia tsy nandalo intsony nefa dia nilaza ny mbola handalo. Izany fa manakorontana lovia sy vilany any an-dakozia indray marina izy. Inona re ny hataoko e? Aleo rangahy fohazy ny tola. Tolo a! Tolo a! Mifohaza aloha ialahy. Fa misy inona indray ity a? Manaitra foana ialahy. Inona ialahy ve izany e? Inona izany? Ilay tovovavy letsy e! Nivezivezy teo ambadika foana izy dia avy eo nankany an-dakozia. I Volasoa ve? Humm, tsy fantatro na iza fa izany olona mirahirana sy manakorontana zavatra any an-dakozia izany e! Andao jerena indray izy e! Mandeha ihany ialahy raha hijery fa izaho ohatran'ny tsy sahy intsony a! Ndao letsy fa inona ary ity a! Manaraha avy ato aoriana ato fotsiny ialahy. Ndao indray ary e! Moramora ihany a! Ary ato an-dakozia izy izany a! Izato feo manga ny marina. Tsara ery ny mihaino azy. Ary toa ary toa mitsahatra tampoka. Tsisy n'inona koa ato. Toa tsisy inona letsy ato a! Nanjavona tampoka indray izany izy. Ohatran'ny hoe manenjika aloka ange tsika lty e! Amin'ity trano ity. Misy zavatra tiako jerena ihany lesy amin'ny diarin'i Volasoa iny a! Za koa efa naneritreritra an'izany sao mba anatin'iny ny ahafantarana ny tena marina. Ka ndao ary tsy hangatahana andro intsony fa toa dia savaina e! Ndao ary jerena. Ity ilay izy ity a! Aleo tonga dia jerena izay voasoratra ato. Ny any aoriandriana jerena fa lava be koa ilay izy izany e! Ity izy ohatrany misy hoe 8 septembre, ny fankafantaranay sy Njaka voalohany teny Andrainjato, cool be izy ka mahasarika ahy, dia 17 septembre nitory fitia tamiko i Njaka ka nekeko avy hatrany ny fitiavany ahy, tiako i Njaka, arahana coeur roa mitambatra eto ambany. Tohizako ihany aloha an. Ah, tohizo e. 5 octobre nahalalako fa. Misy kambana amiko any ho any. Kanefa tsy mba nampahafantarin'i Dada sy Neny ahy akory ny fisiany. Antontan-taratasy tao am-batany no nahalalako izany. Tezitra tamin'i Dada sy Neny aho noho izany. Ny fahainan'ny volana oktobra, nitsoaka ny ray aman-dreniko aho fa tsy tiako ny nataony, dia naleoko nipetraka tamin'i Njaka. 13 novambra, andro nangidy indrindra tamiko. Maty nisy namono Njaka. Taty amin'ny 24 novambra, nisy sion-dresaka henoko fa irak'i Dada sy Neny ihany ireo olona namono an'i Njaka olon-tiako. Voaporofoko tokoa izany taty aoriana, faran'ny volana desambra. Novantaniko nibaribary tamin-dry zareo fa hitory azy ireo aho noho ny asa ratsy vitany. Fahatelon'ny volana desambra dia nandositra ahy izy ireo. Nitsoaka nankany Mananjary dia za irery sisa. Nandao ahy dada sy neny. Maty ny olon-tiako. Fahadimin'ny volana desambra dia tsy zakako intsony ny ngidin'ny fiainana. Te ho faty aho. Aleoko miaraka amin'i Njaka malalako any ankoatra any. Misetrasetra loatra ny tany. Volasoa. Izay letsy ny farany ato a! Namoy fo zany Volasoa raha azoko tsara a! Mafy tokoa aloha ny nahazo azy e! Olo-tian'lah zao ve letsy no nampamonoana? En plus mbola ny ray aman-drenin'lah ihany naniraka olona hamono azy. Mampalahelo letsy ilay zazavavy ka! Dia tena maty tokoa izany izy? Maty tsy ho hitako mivantana intsony? Mahereza letsy e! Mbola hahita sipa manja be mihoatra azy ialahy fa manàna finoana sy fanantenana. Misaotra letsy Baina a! Ny hahita tovovavy manja mihoatra azy aloha ohatran'ny tena mbola baraingo. Za letsy mino an'izany ah! Ary andao amizay hahandro sakafo fa efa mitatao vovonana zao, efa manenjika Ramaria. Za letsy ohatran'ny tena tsy maheno anao anona mihitsy nefa mbola tsy nikaly maraina akory. Andao letsy hahandro f'inona ary ty? Ohatran'ny misy mandondona ity any am-baravarana any izany a! Tairo mba jereo kely fa mbola misy zavatra ataoko nge ity e! Andraso ary e! Iza ary izany? Aleo aloha jerena dia ho hita eo. Andriamanitro! Toa, toa i Volasoa ity miaraka amin'i Rabezy ity. Manahoana ry se a? Ary toa variana be. Manahoana? Fa nga moa tsy maty indray i, i, i Volasoa moa? Fa angaha fantatrao moa Volasoa? Tsy Volasoa fa Lovasoa kambana taminy. Ie, fantapantatro ka. Hay ianao ilay kambana taminy? Ie, za. Eny ry Tolo a, fa ampandrosoa aloha izay fa misy resaka tianay atao aminareo mirahalahy izay e. Mandrosoa ary nareo e! Fahagagana inona ary ity androany ity? Tonga ity ilay kambana amin'i Volasoa. Toa faly sahirana ny saiko mieritreritra an'izany. Inona ary ny zavatra hitranga eto androany? Oay! Toa misy tovovavy mitovy be amin'i Volasoa io miditra iny. Sa mbola ho maty ho tony indray ve? Ao e! Mandrosoa nareo tompoko dia mazahoa fipetrapetrahana. Misaotra e! Misaotra ry se a! Aka ilay bandy namako vetivety aloha a! Hay efa iny tamy iny kay lery. Efa ito aho letsy e! Manahoana tompoko ô? Manahoana se? I Tefy moa dia ahoana e? Tamana tsara ve nareo roalahy? Aleo rangahy lazaina ny zava-nisy rehetra tato a! Tsy afenina azy ireo. Ka tena mila anao mihitsy izao zahay io. Betsaka ny baraingo tena ho fantarina amin'ity trano ity. Izao moa ianao vao nandaloko. Fa nisy inona ry izy roalahy a? Aleo fa dia ho tantarainay anao tokoa ny misterin'ny trano izay nametrahanao anay ry Dadabe za. Ee, fa mialohan'ny hilazanse an'izay aloha dia tiako ny mampifamantatra anareo. Izy no Lovasoa dia izy akia no Tolo a! Dia i Tsiray itsy i Tefy, araka ny efa nambarako tany anao tany an-trano iny e! Faly mahafantatra anareo mirahalahy. Ee dia faly mahafantatra anao koa zay e. Dia izay izay ny zava-nisy nahazo anay tato. Tamin'ny famakianay ny diarin'i Volasoa no nazava ratsy taminay ny mety ho antony. Mety namoy fo tokoa angamba izy ka namono tena. Tsy fantatro izay tena tohiny e. Miala tsiny aminareo roalahy tokoa aloha fa raha nanafina an'izay tantara izay taminareo e. Tena ifonako mihitsy e. Izao mantsy vao tena manomboka mazava ny zava-drehetra. Indrindra tamin'ny fahatongavan'i Lovasoa avy any Mananjary izao. Dia izao indray no zava-nisy araka ny nambaran'ireo ray aman-drenin'ny kambana, izay tsy iza moa fa ray aman-drenin'i Lovasoa sy Volasoa. Teraka tany Mananjary hono i Volasoa sy Lovasoa. Dia fady hitaizana kambana moa anefa any ka vao teraka dia nentin'izy ireo mivady nandositra aty Fianarantsoa i Volasoa. Dia i Lovasoa kosa napetrak'izy ireo tany amin'ny bebeany tany Mananjary tany. Nanofa trano tampoka izy ireo fony vao tonga ka rehefa tokony 2 taona teo ho eo Volasoa dia nahavita ity trano ity ry zareo ka tato no nipetraka. Dia tamin'ny faha-17 taonany i Volasoa dia nifankahita tamin'ny tovolahy antsoina hoe Njaka. Tena nifankatia tokoa aloha izy ireo ka tampotampoka teo nefa dia hoe nisy namono io zatovolahy io. Taorianan'izany dia tsy haiko izay tena zava-nisy fa nilaza hody any Mananjary izy mivady ray aman-drenin'ny kambana ary dia tena nentiny avokoa ny ankabeazan'ireo fanaka tato an-trano afa-tsy iretsy entana vitsivitsy hitanareo iretsy. I Volasoa moa tamin'izany ohatrany tsy dia mipetraka an-trano firy. Inoako fa gaga ihany izy tamin'ny nialan'ireo ray aman-dreniny tsy nilaza taminy. Tsy ampy herinandro akory nefa dia niverina i dadan'ny kambana. Toa hoe naharay sms hafahafa tany amin'i Volasoa honko. Loza anefa tamin'izay fa maty irery tao an-trano i Volasoa. Maty nanidina antsy ny kibony. Maty namoy fo araka ny efa nambarany tao anatin'ny diary. Nanapa-kevitra ny tsy hitondra ny raziny ny dadan'ny kambana fa alevina aty ihany hono i Volasoa fa mety tsy hanaiky handray izany ny fianakaviany any Mananjary any. Teo ihany dia nangaha toerana azo nantrehana azy tao an-trano tao izay roalahy. Zany ve? Tsy aiza akory no nandevenana azy fa ao an'efitra atsimo ao, ao Anjoro-Atsinanana ao. An? Mipetraha aloha nareo roalahy e! Mbola manohy ny fitantarana anie aho e! Alefaso ary dia tohizo. E, mitonia tsara aloha nareo fa ampitantarako azy. Alefaso fa mihaino izahay e! Rehefa vita levona moa Volasoa dia nilaza ny hiverina any Mananjary sahady i Dada nikambana. Niangavy be anay mivady indray anefa izy mba hipetrahanay ato fa ho tambazana vola isam-bolana mihitsy aza hono ny fanekenay honina atoko. Tsy nanaiky izany nefa ny vadiko raha nahalala fa misy razana mipetraka ato an-trano. Inona ny antony nanambazana anao vola ka? Ka amin'ilay zanany milevina atoko. Sao hono misy maka an-tsokosoko tatiko sady hiandry ity tanàna ity. Humm. Eh, tohizako ihany an. Aleva e. Rehefa tsy nanaiky hipetraka tato ny vadiko dia nitady olona hipetraka ato aho dia iny moa sendra anareo roalahy iny ka. Raha ny nambarako anareo mialoha anefa ny marina dia mino aho fa tena tsy ho sahy hipetraka ato an-trano nareo ko. Izay no anton'ireny e. Hay moa izay izay ny antony nampanangatra an'i Volasoa? Hay ka ato amin'ity trano ity ihany izy. Eny, ato izy. Ary izay no antom-pahatongavanay sy Lovasoa haka ny razana hafindra any am-pasan-drazany, any Mananjary any. Efa nanaiky izany ny fianakaviany? Ie, nanaiky izy ireo. Efa nanenina mafy tamin'ny vidiny anie Dada e! Nilaza izy fa naniraka bandy hanafay an'i Njaka tokoa hono tamin'ny fandrebireben'io tovolahy io ny zanany vavy mbola tsy ampy taona. Hanafay fotsiny anefa ny tanjony tamin'izany fa tsy hoe hampamono hahafaty azy akory. Indrisy anefa fa matin'ireo bandy namono azy Njaka fa nanohatra azy ireo hono. Tia anaka loatra mantsy Dada. Fitiavan-janaka diso tafahoatra anefa ny azy ka nivily tany amin'ny lalana tsy tokony ho izy. Rano raraka tany anefa ny azy ka tsy azo raofina intsony. Ny antony niakarako aty Fianarantsoa io izao dia haka ny taolam-balin'ilay kambana amiko. Henjana be lesy izany tantara izany. Hay ve izany ny misterin'ity efitra telo ity? Voavaly avokoa izany ny baraingo mahakasika ny efitrano nametrahana antsika ity. Ie voavaly, fa ny mbola baraingo izao dia hoe. Efa manambady ve sa mbola tsy manana ilay kambana tamin'i Volasoa satria hita nilaza ady ny solony? Mbola tsisy peratra lesy izy a! Mino aho fa. Ahoana hoe ozy izy nareo roalahy a? Tsy izany re fa taratara aminao anie ity zokiko lahy ity e! Eisy! Andao aloha haka ny taolam-balin'ilay kambana tamiko dia hita eo ihany ny amin'izany. Ampianay ianareo fa aza manahy. Sady ato an-tranonay ange nareo e! Fa, fa manantena ihany aho fa mbola hifandray aminao Lovasoa a! Eny hoa! Fa andao isika dadabe zahaka ny taolam-balon'ilay kambana amiko a! Ee, ndao e! Tena mba tsy nampoiziko letsy ny fandehan'ny trano ilay nomena antsika tsy nandoavana hofany iny. Mba marina! Aiza ka niara-nonina tamin'ny razana izany tsika nandritra ny fotoana lavalava? Toy ny hoe fasana anie izany ity e! Eny hoa letsy! Tsy mba nanadihady akory tsika fa dia faly nahita trano fotsiny dia nonina. Hay ka fasana ity nametrahana antsika izany. Na efa tsisy razana intsony aloha tao dia tsy hita many intsony aho e. Soa ihany izy fa nalaky nahita trano hafa tsika. Marina letsy izany. Sady mba nahita trano akaikaiky ny toeram-pianarana. Ary mba nanao ahoana ny niafaran'ny fifandraisanareo sy Lovasoa? Zakan'lah ihany ve letsy izy sa. Zakako letsy izy a! Efa nanaiky ny fitiavako. Milaza ny hiaka aty Fianarantsoa aza izy rahampitso. Oh, milay be kosa letsy izany a! Dia mahareta hatramin'ny farany letsy e! Misaotra letsy a! Ary ialahy ity mba ahoana marina e? Aleo aloha handeha célibataire foana e! Hilofo amin'ny fianarana mba hamaly babena an'i Neny. Mety letsy izany ry zandry a! Tohizo ny fikirizana izay efa ao anatin'ny lahy. Fa izao nge lty e! Ahoana lty? Misy inona? Misy bandy mpiara-mibosy amintsika izay dia maniry hanodina film dia tiany haodina sarimihetsika hono ny tantara nahazo antsika teny Ambatomena ireny. Haha, tao sérieux? Dia inona no atao amin'ny titre ny amin'izany? Mbola tsy fantatro letsy e! Nga tsy mety raha hoe Misterin'ilay efitra telo? Sa ahoana? Ie, na hoe fatin'ny kambana. Natolotra anao teo ary ilay tantara indray mihaino nitondra ny lohateny hoe. Ny fatin'ny kambana. Nosoratan'i Aloky Tevison. Tantarako Mada.